Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit sady matsiro no mampazotomana ho fafinaretany ankohonanao. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao Logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Velnic sy ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao tsara no tsy miray. Spaghetti Primo, manolotra anao ny Logité. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao sabotsy fatelopolon'ny volana jona reto ny lohatenitsika. Nanome baiko ny ampitsarana ny hetsika eo amin'ny 15 ny telo ambin'ny folo May ny filoha teo aloha marika Ravalomanana raha nambarany tamin'ny gazety mpiseho isan'andro iray. Nangataka solotena dimy avy amin'ireo syndikat ny mpampianatra ny ministry ny fanabeazam-pirenena mba hiaraka aminy hoe mahazo arivo ny alatsinainy izao mandritry ny fionana amin'ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta. Mbola olana eto amintsika ny tsy fahampiany fitaovana ampiasain'ireo teknisiana manadiady ireo angom-baovao momba ny astéroïde. Nosafidiana manokana ny slam poésie ho fitaovana ampitana ny zava-misy marina mianjady amin'ny ankizy mba hialana amin'ny fanentanana tsotra izay efa nahazatra hatramin'izay. Ampifaliana taky ny mahazatra tompoko lasy tompoko vavy no hididirana ny tokantranontsika amin'izao takariva izao asaina mpanajana ihany koa ianao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa no anarahantsika ny zanam-pandaharana zazamantany sy anarahantsika ihany koa ny akon'ny lalao mondial ny ampavalidalana moa zany izay efa sakina ahitantsika ny faharesen'ny ekipan'ny Argentine manoloana ny ekipan'ny Frantsa io takariva io fa zao aloha dia hiaran'olitra aminao ny vaovao amin'ny ankapobeny ny tenako miaraka amin'ny Sonia Andrenirina. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ni lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Vaovao ny politika nanome baiko amitsarana ny hetsika eo amin'ny 15 ny telo ambin'ny folo May ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana. Noho ny fivoahan'ny daty izay anatanterana ny fifidianana filoham-pirenena moa no antony izany raha nambarany tamin'ny gazety mpiseho isan'andro l'Express de Madagascar. Mahafaly ny antoko izay tariny ihany koa ny fivoahany izay daty mpifidianana izay hoy izy ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana izay mbola nanamafy ny fandraisana anjara sy ny firotsahako-vidiny amin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka indray. Hoarahantsika ary ny antsipriam-baovao mikasika izay. Mankasitraka ny fivoahan'ny daty mpifidianana filoham-pirenena izay voatondro ataony 7 novambra sy ny 10 ny volana desambra ho avy izao ny filoha teo aloha Ravalomanana Marc. Noho izay fivoahan'ny daty mpifidianana izay araka izany dia nanome baiko anatsahatra ny tolona tanterahany ireo solombavam-bahoaka etsy amin'ny 10 May ity lehibe ny antoko ity. Nambarany tao anatin'ny gazety mpiseho isan'andro l'Express de Madagascar izany. Nambarany ihany koa fa iompana betsaka amin'ny fanomanana ny fifidianana ho avy ny antoko amin'izao fotoana izao fa tsy anatanteraka fihetsiketsehana intsony. Ity pitarika ny antoko tima ity izay mbola nanamafy ny fahavonona ny ho isan'ny kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy. Raha tsy ahivina dia nandefa fitoriana tany amin'ny filan-kevim-panjakana ny antoko tima. Fitoriana izay nilaza fa tsy manaraka ny didim-panjakana navoaka ny HEC ny fananganana ny gouvernement Tsaik Christian.
Nilaza ho tsy manana fahefana tsara izany kosa nefa ny filan-kevim-panjakana. Manoloana izany ary dia nambaran'ny filoha ny antoko tia raha manana marika hatrany fa tsy amin'izay intsony ny tanjony atoko amin'izao fotoana izao fa dia ny fifidianana no ilofosana izy ireo. Araka ny nambaran'ny filoha raha manana marika tao amin'ny gazety mpiseho isan'andro l'Express de Madagascar hatrany dia tsy hisy intsony araka izany ny hetsika etsy amin'ny kianjan'ny 12 Mey. Fa nanambaram-pahibe-maso ny filatsahan'ny hofidiana filoham-pirenena ihany koa i Rasolofondraosolo Zafimaleo na Idam. Teny amin'ny kianjan'ny SK Antanimena moa no nanatanterahany izay fanambarana izay io tolakandro io ka namelabelarany ny antso valibabena ho an'ny mpiarabelona ho an'ny Madagasikara, valibabena ho an'ny Malagasy ny tanindrazana iombonana no mendama amin'izao filatsahany hofidiana izao hitety faritany sy faritra montenany anintanany ireo maniry ny ampitray feo aminy. Fa ny tokony atetsy an'lohan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ireo mpampianatra mitaky izay ireo izay fanangatan'izy ireo hatr'izay. Manoloana izany dia nangataka solitena 10 avy amin'ireo mpitokona izany hoe ireo sindikan'ny mpampianatra ny ministry ny fanabeazam-pirenena mba hiaraka amin'ny hoeny mahazo arivo ny alatsinainy ho avy izao mandritra ny fihaonana miaraka amin'ny prime ministre lehibe ny gouvernementa. Nanatanteraka fitokonana nanoloana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena omaly ireo mpampianatra mpitolona mitaky ireo nangatan'izy ireo maro ireo teboka takiny fa tena lehibe amin'izany dia ny ampiakarana avo efatreny ny karaman'izy ireo araky nambaran'ny ministry ny fanabeazam-pirenena nefa tsy voavaly izay etaetan'izy ireo izay satria mbola tsy ampy an'izay ny vola anatiny teti-bolam-panjakana nambarany ihany koa fa tsisy ny taona fotsy amin'ity taona ity fa ho tanterana amin'ireo daty efa napetraky ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ireo fanadina-panjakana na dia misy azan'ny fitokonana ataon'ireo mpampianatra. Ny fahalalako azy aloha hatramin'izao ny ankamaroan'ny mpampianatra dia efa vonona ny ifanotrona amin'ny tompona andraikitry ny ministera amin'ny fikarakarana ny fanadina izay marioko indray fa tsy ahemotra mihitsy ny datiny na ny CEPE na ny BPC. Tombotsoan'izy moa ny taona fotsy, tombotsoan'ny mpianatra, tombotsoan'ny ray aman-dren'ny mpianatra ary ho reharehan'ny mpanabe na ny mitokona na tsy mitokona apetrako ny fanontaniana. Amin'ny fomba hoana no moa ny anomezana fahafapoandry zareo manontolo raha 100 000 ariary fois 4 zany hoe raha atao amin'ny franc malagasy izany dia akarina ho 2 millions zany ny karaman'ny mpampianatra tsirairay tsy isy kitapom-bola mpanjakana azakan'izany fa zay io ampelantanana ihany no azo atolotra. Omaly maraina ihany koa no efa nitanterana teny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fanolorana maro-boninahitra sy maro-pakasitrana ireo mpampianatra namiratra manerana nosy izay natrehany ireo manam-pahefana maro isan'ambaratongany. Fa malon'izay ihany koa dia nosalorana ny maro-boninahitra grand commandeur deuxième croix deuxième classe ihany koa ny filohan'ny antenimiran-doolona Rivo Rakotovao androany no nanatanterahana izay lanonana izay ity maro-boninahitra nosalorana azy ity moa no maro-boninahitra ambony indrindra eo amin'izay ary fenitra izay fa ho an'ny Antsirabe isika. Tsy nanadino ireo voafonjana Antsirabe ny filoham-pirenena mivady voarain'ny fonja sy ireo voafonja androany avokoa ireo fanampiana avy amin'ny filoham-pirenena mivady izay nahitana vary fanafody sy kojakoja maro isan-karazany. Nanolotra fanampiana ho an'ny fonjana Antsirabe ny filoham-pirenena mivady vary fanafody isan-karazany kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro ary fitaovam-pianarana ho an'ireo zaza ao amin'ny akany fanarenana no natolotry ny solotenan'izy ireo androany maraina. Ny zava-misy moa zany raha ny fampitaovana amin'ny ankapobeny eo ny fandrarana ny fonja dia tsy ampy ary tsy voatato ato izany zavatra izany. Fantatra ihany koa nefa hoe ny vadin'ny filoham-pirenena dia manao asa sosialy ary misy rafitra manokana amin'izany dia amin'ny maha hoe izay rehetra afaka manome tolo-tanana izany dia misokatra izahay amin'ny atao hoe 3P dia anisan'ny nandefasana fangatahana tany tamin'ny alalan'ny lehiben'ny fonja izay mihamivantana ireto voafonja reto.
tehirizao na azy falomafapozao zany. Mama olana ny fonjana Antsirabe reto fanomezany reto indrindra ireo fanafody izay tena ilainy toeram-pitsaboana ao aminy. Io fanafody io tena ilainy be dia be satria misy cas d'urgence foana matetitetika dia ndraindray amin'ny alina sy ny ohatr'izany dia isan'andro koa misy filaharo ambe foana amin'ny infirmerie le aretina majinijingy dia tena hoe hery lehibe ho anay zany manafa-pahasahiranana anay sy le fanafody tonga be dia be ary tena betsaka mihitsy le fanafody tonga mbola tsy dia nisy olona amin'ny fanafody betsaka ohatran'io mbola tsy tamin'ny filoam-pirenena azy. Amin'izao fotoana izao moa dia manodidina 300 sy 700 ny isan'ireo manefa sazy eto amin'ny fonjabena Antsirabe. Anaraka dokam-barotra isika ariverina eto afaka fotoana fohy. Satranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao noho ny fotoana isika amin'ireo vaovao izay ara-tsosialy moa zany no anoizantsika izay vaovao izay ary dia ho an'ny Thomas Navetrany isika vaovao izay voaraintsika avy amin'ny sampana faditseranana. Niteraka fikatsoana amin'ny fandehanan'ny asa eo anivon'ny Serana-Tsambony Toamasina ny famaroany ireo entana tsy misy maka ao an-toerana. Raha ny tarimarika farany izay voaray dia mahery ny 2,000 ireo entana ireo noho izany indrindra nosokafana indray ny vavadin'ny Seranana ary nanatanteraka lavandy mba ampianana ireo entana izay mbola tavela ao araka izany ny tompona ndraikitra araka ity fanadiadiana izay hoentiny Rodin no menjanahary amintsika ity. Entana maro no mifamezivezy eto amin'ny Serana-Tsambony Toamasina amin'ny mahavavahady ara-ekonomika Madagasikara azy. Hatramin'ny androany anefa dia conteneur maherin'ny 2,000 tsy nisy naka fa mijanona eto fotsiny. Araka ny lalàna ny mifeniny eto anivon'ny Seranana, azo ny faditserana nataony mivarotra ireo entandreo amin'ny alalan'ny lavanty. Araka ny fantatsika dia ny entana izay tsy deklaren'ny tompony ao anatin'ny volana sy tapany dia tsy maintsy zany atao vente aux enchères. Izay zany ny voalazan'ny lalàna. Amin'ny alalan'ny famezana tolotra miafina no anatanterahana izany lavanty izany. Tsy maintsy satria ny vady tany sy ireo tompona ndraikitra eo anivon'ny Serana-Tsambony anefa izany. Ao anatin'ny fangaraharaana tanteraka no anatanterahana ny lavanty. Par soumission cachetée no anaovana an'ilay offre zany na hoe karazana tolotra ataon'ilay olona mividy an'ilay entana. Dia asiana lasira iny valopy izay efa omena azy ihany koa dia manosony eo nisy lotenan'ny ladoany manosony ty valitany manosony eo ihany koa izy tokony izay nametraka an'ilay izy dia izy tokony mihitsy mandefa mandatsaka azy ao anatin'ilay atao hoe urne transparent. Isokatra ny 7 Jolay ho avy izao ary ahatra 3 andro ny varavaran'ny Serana-Tsambony Toamasina mandritry ny lavanty mba hiavian'ireo liana amin'izany manomboka amin'ny 5,000 ariary ka hatramin'ny 200 tapitrisa ariary ny vidiny entana amin'izany. Izay no makasika an'iny fa hijery indray isika ho any anaty habakabaka indray. Manana teknisiana afaka manadiady ireo ango-baovao momba ny astéroïde isika eto Madagasikara. Saingy mbola olana kosa nefa ny tsy fampiny fitaovana ampiasain'izy ireo raha nambarany fikambanana aikintana astronomia mariana fa tokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny astéroïde ny androany 3 Jona. Fandroany kosa isika malagasy no mikarakara etsika entina ankalazana izany. Rahantsika ny fanampanazavana entiny miarso rojoravaka sy doda rahajarinjato. Tsy mbola inany sy ny astéroïde ifandona amin'ny tany ato anatin'ny 100 taona, saingy tsy ferana ny sy ny astéroïde mandalo manakaiky ny tany hoy ireo tanora mivondrona ao anatin'ny aikintana astronomia. Efa misy ny teknisiana ao amin'ny astrofizika sampan'ny fakulten'ny siansy eny amin'ny universiténa Antananarivo afaka manadiady ireo angom-baovao momba ny astéroïde saingy olana ny tsy fampiny fitaovana ampiasain'izy ireo. Fitaovana eto amintsika mbola tsy ampy fa manofa fanampianatra fotsiny dia rehefa ny rindrinany izy
alefany velana atsoatsy moa zany efa izy koa ny SK project projet ngezabe resaka radiotélescope dia mandray anjara amin'io Madagasikara dia amin'izay fotoana izay ampy fitaovana eto Madagasikara dia afaka manao analyse DNA eto ny olona. Na izany aza mahatsapa ny fikambanana fa efa mibetsaka ny tanora malagasy mirona tsikelikely amin'ny fandalinana ny tontolon'ny abakabaka sy ny kintana. Misy resaka curiosité, misy ny tena liana te handalina an'le izy dia izay koa moa zany anisan'ny tanjon'le association hoe ivulgariser an'le tontolon'ny abakabaka sy ny tontolon'ny kintana. Atokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny astéroïde na astéroïde day ny androany 30 Jona. Fandroana isika eto Madagasikara no manamarika izany, ankoatra ny velakevitra sy ny lalao ary ny fandefasana horonan-tsary mifandray amin'ny astéroïde. Anisan'ny fandaram-potoana androany ihany koa ny fijerena kintana amin'ny alalan'ny télescope ety amin'ny abaka Tsimbazaza. Taorian'izay kosa dia hijendraisika ny fifaranan'ny fifaninanana nasionaly Islam Poésie izay nikarakarain'ny ministeran'ny mponina sy ny UNICEF. Nosafidiana manokana moa ny Islam Poésie ho fitaovana ampitany ny zava-misy marina mianjady amin'ny ankizy mba hialana amin'ny fanentanana tsotra efa nahazatra ho an'ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny ankizy. Folo mianadahy ireo mpifaninana avy amin'ny faritra manerana ny nosy no nahazo ny loka ho an'izay fifaninanana nasionaly izay. Améliorer les centres d'écoute au service des enfants, il est temps. Développer l'éducation car c'est le tout début du changement. Donnez-moi vos arguments si je mens. Donnons la liberté d'expression à ces innocents afin d'offrir une vie meilleure aux futures générations. Installer des écoles dans les régions isolées, le savoir est la clé du succès. Tinosokajina hisy ny folo mianadahy mendrika indrindra ho an'ny fifaninanana nasionaly ny Islam Poésie miresaka ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny ankizy no nilentan'izy ireo izay nitovy sy naharesy lahatra ireo mpikarakara. Nifantoka kokoa tamin'ny fampahatongavan-tsaina ny rehetra mbola tsy mahafantatra na ihany koa manao izay herisetra atao amin'ny ankizy izay ny lahatsoratra ireo mpifaninana. Tsy hijanona eo amin'ny fahazoana loka ity tetikasa ministera mponina sy ny UNICEF ity fa hitohy amina tetikasa famolavolana horonan-tsary anamafisana ny ady atao ary isan'ny andraikitra izany ny first événementiel. Ireo ankizy ireo samy nanao ny Islam Poésie izay tsy nihoatra ny 2 minitra tsirairay tamin'izay fotoana izay ka reny afatra avy any amin'izareo reny momba ny herisetra mahazo an'ny zareo tsy voatery ao tokantrano fa ny ainany sy ny manodidina azy no raiketina amina horonan-tsary matianina kokoa dia reny no hivadika lasa ohatran'ny hoe fanetanana ho an'ny olona rehefa avy eo izany hoe genre spot le izy afatra clip documentaire kely ny eto amin'ny 3000 zao dia manomboka amin'ny herinandro ambony dia efa mandeha. Otselakory izay no nivoan'ny tatitra nataon'ny birao iraisam-pirenena momba ny zon'ny ankizy sy ny fitondram-panjakana malagasy ary ny UNICEF nisongadina tao anatin'izany mbola mahabetsaka ireo ankizy sy tanora hiara-ny herisetra eo anivon'ny fiarahamonina ao an-tokantrano sy any an-tsekoly. Ezaka lehibe ataon'ny fitondram-panjakana manoloan'izay ankoatra ny fikarakarana ity fifaninanana ity ny famolavolana politika am-pirenena hiarovana ny ankizy. Miaraka amin'ny UNICEF ihany dia mamolavola amin'izao fotoana izao ny politika pirenena ho an'ny zone ankizy, politique nationale pour la protection de l'enfance. Efa mandeha ny famolavolana an'izany amin'izao fotoana izao. Ny zavatra efa vita moa dia efa navita isika ny paikady pirenena ho atao ady atao amin'ny fampanambadiana ankizy. Io zany dia efa nakatoavin'ny gouvernement voatsela zay ny ampiatra azy sy ny anambara azy amin'ny fomba ofisialy zany sisa no atoato efa misy izay zavatra zay. Androany teny amin'ny zaridaina Andohalo no nanatanterahana ny lamonana famaranana ny fifaninanana nasionaly ny Islam Poésie andiany voalohany. Un peu de temps d'affection, de compréhension, chers parents, on veut juste dans l'éducation que le monde et vos mondes soient bien connectés entre parents et enfants, il n'y aura plus de secrets.
fa efa manomboka mahasarika ny malagasy mianjaika amin'ny lamba na akanjo vita amin'ny landy. Na dia mpifanarahana amin'ny lamaody misy azy ny asa tanan'izy ireo izany mpamorona asongadina trany ankilan'izay ilay maha malagasy tsy voatery rehefa vodiondry sy lanonam-panambadiana ihany anefa no ahafana mianjaika amin'ny akanjo vita amin'ny landy fa na amin'ireo lanonana mihaja ihany koa azy nanao fanadiadiana miary zoro ziravaka sy doda raha jarinjato. Nanomboka tamin'ity taonjato faraka amin'ny roapolo ity somary niova kokoa ny fomba fianjaikan'ny malagasy miaraka amin'ny landy. Tsy nijanona teo amin'ilay lamba fitafy mahazatra hatramin'izay fa lasa isan'ny akora fototra anamboarana akanjo ihany koa ny landy. Mampiavaka anay dia miezaka hatrany mitady modely mifanaraka amin'ny endrika amam-bika izay olona mampanao akanjo eto aminay ary eo ihany koa ny loko ho an'ny rehetra na ny tanora na ny olon-dehibe dia afaka mikanjo landy avokoa. Samy ahitana taratra ny maha malagasy avokoa eto ireo lamba sy akanjo vita amin'ny landy na ny ho an-dazany na ny ho am-bavy. Zay mikarakara vodiondry dia arak'ilay mahafomba malagasy an'ilay izy. Raha landy tsy miloko no fampiasa matetika taloha efa niova ka manaraka ny lamaody amin'izao fotoana ny lamba sy ny akanjo vita amin'ny landy. Ahitana taratra izany ohatra ny loko ampiasaina mahazo vahana kokoa ny loko marevaka toy ny mavo. Tahak'izay ihany koa ny kisarisary anaingona azy mibahan-toerana ny tsipitsipika. Landy moa somary misy vidin'izay ihany dia na ohatra hoe lamba tsotra dia ampiana landy anaingona azy fa somary misy landy izay zany. Zao moa zany amin'ny na mariage aza dia misy loha hevitra dia efa betsaka mihitsy ny hoe andao ataontsika taimy gasigasy. Tsy ho amin'ny fomba malagasy ihany arak'izany no afaka ampiasaina ny lamba sy ny akanjo vita amin'ny landy fa na hamonjy lanonana miavaka ihany koa aza. Fa mamarana ny iray volan'ny teny malagasy ny fimpidimy izay ratsa mangaika ny kolotsaina ao anatin'ny fikambanana fafisanka. Izy ny fimpidimo ny hoe feheziko ny teniko asantratro fa tsy afeniko izay amin'izy ireo dia zava-dehibe indrindra ny fafehezana ny teny malagasy mba ahafahan'ny malagasy rehetra tsy homenatra amin'ny teny reny dia ny teny malagasy ifantoka amin'ny fanapariana izay teny filamatra izay ny fikambanana ary mametraka tanjona dia ny ananganana trano koltoraly isaky ny fokotany ary iainga aveny amin'ny boriboritany fahadimy izany. Feheziko ny teniko asandratro fa tsy afeniko teny izay tokony ho filamatry ny malagasy rehetra manomboka izao raha ny fanazavan'ny filohan'ny fikambanana fafisainky misy ny fimpidimy dia ny solombavam-bahoaka anay vora olodinina. Ho famaranana izao iray volan'ny teny malagasy izao dia nanokana fotoana anaovana vela-kevitra mikasika izay teny filamatra izay ny tenany amin'ny akademisiana sy pikabary azy. Tsy hoe andrianana fotsiny dia apetraka eo akory fa tena fehezana ianarana ary tokony iainana amin'ny asam-panjakana tsy ny tsapan-draharaha rehetrarehetra dia tokony ampiasan'izany teny malagasy zany avokoa. Mila sandratra ny teny malagasy tokony aneo tsika fa manana maizy azy tsika malagasy fa tsy ho amban'ny vahiny velively. Azo atao tsara ny mivoatra, azo atao tsara ny misonitra fa mijanona ho mano malagasy fa tsy iseho akory hoe raha tsy tahaky ny vazahako tsy tsara, raha tsy tahaky ny vahina tsy tsara. Rehefa ny vahiny milanao dia aloha izy ampiasan'ny teninao fa rehefa ianao mila azy dia ampiasao ny teniny. Ny tsy fanajantsika ny teny renitsika no isan'ny mbola tsy hanajany vahiny antsika hoy ny akademisiana iray nanoana ny famelabelaran-kevitra no sady mpampianatra teny malagasy ihany koa dia ny profesora Rabenlaina Roger Bruno. Rehefa miteny fransay isika dia esotsika le olona rehefa manao fahadisoana amin'ny lafiny grammaire fa rehefa miteny gasy dia sy raha rahantsika le izy na diso ara fa dia avela fotsiny amin'izao ka noho zany misy asa lehibe tokony ataon'ny fanjakana amin'ny fampitiavana ny teny malagasy indrindrandrindra ahafahan'izy ireo aloha voalohany indrindra mampita ny hevitra tiany ampitaina ary indrindrandrindra ihany koa anampiny malagasy mba hahafehiny teknika sy ny teknôlôjia misy eran'izao tontolo izao. Asa ikatrohan'ny fimpidimy ao anatin'ny fampitiavana ny teny malagasy izay ny fampianarana kabary ho an'ny rehetra. Tetika asa manaraka ihany koa ny ametrahana trano koltoraly isaky ny fokotany ao amin'ny boriboritany fahadimy. Isaky ny isam-bolana zany amin'ireo le mpikabary, mpanao hira gasy, ireo mpanakanto rehetra amin'ireo dia iseho foana mba fampitiavana ny olona sy tehirizana ny teny malagasy io.
ka izy ihany koa ny sekoly fanantenana zay raha sitrapon'andriamanitra tsy ela de fitsohany koa ary lahara-pameanao amin'io sekoly io de anakoho voalohany a zakany rehetra tokony hianatra daolo ny zaza malagasy eny anivo fokotany fa faharoa ny teny malagasy no tena ampiasainao aropofona fa amin'ny alalan'ny fampiasan'ny teniny no ahitany asa sy voarany eo amin'ny fiainana. Tao amin'ny vila antry ny ala eny Ankadindramamy no nisy antarana izay tetika sagoavana izay ary namaranana ihany koa ny iray volan'ny teny malagasy. Fotoana izay namoahana ihany koa ireo andiana pikabary nahazo fiofanana avy amin'ny fimpidimy. Raha dia iverina fa voan-tany tany azy alaza manoty vakanao zazavavy ka ombainy tsipona ombainy tady mafana tsara zay tadavika ka nao natrisy votanana ianao koa malala fa lehibe mangataka mamera tanana ny zaka hoe mianatonga ny tsy tady sainy le ihany aloha raha avako zao niarety fasitrana ihany fa miadidinao tsy mamange fotsiny ary dimokely ihany fa sao ilantanao vorondolo fa ilantanany nafa voromana ka mezara ho an'ny hafa fotsiny ianao. Izay no mikasika an'igny fa hahotoizatsika amin'izay fanadiadina hadoka varitra izay hatrany satria dia androany ny fisarihana tamin'ilay tombola no karakarain'ny Batimax teny Andraharo sy teny Tsaralalana. Olona telo no tsara vintana nahazo ny vola 10 hetsy ariary, iray tapitrisa ariary ary telo tapitrisa ariary. Mampanantena kosa ny Batimax fa mbola anome fianambidy amin'ny loko izay amidin'izy ireo hanomezana fahafapohatrany antsika mpanjifa amin'ny volana Jolay. Fiarahana mankalaza ny fetin'ny asaramanitra, ny karakara fianambidy ho an'ny mpanjifa ny Batimax Andraharo sy Tsaralalana nandritra ny volana Jona manontolo. Nisy ihany koa ny tombola ka nahazo tapakila nandraisana anjara amin'izany ireo rehetra nividy entana mihoatra ny 10 hetsy ariary. Mananika ny 504 arivo eo ireo nandray anjara tamin'ny tombola. Natao androany kosa ny fisarihana ka nahazo ny vola 10 hetsy ariary Randriamiary Solalaina. Tsara vitana nahazo ny vola 2 tapitrisa ariary koa sy Antsolalaina Thomas ary nandrombaka ny loka voalohany vola mitetina 3 tapitrisa ariary Irantasovoangy. Batimax nanapa-kevitra sy ao anatin'ny politique de développement Batimax ny relation de proximité africain dia mandrapatonga ny amin'ny farany taona tsika isy action foana ny akon'izany tsina dia mba te akaikaiky kokoan'ny mpanjifana tsirairay avy zay na olona manao asa direct io na reo société miara-miasa aminay io na ho anareo entrepreneur zay mikasika sahiray asa amin'ny Batimax dia misokatra foana izahay. Tsy mijanona treo fa efa misy sady ny hetsika manaraka omanin'ny Batimax hanomezana fahafampohatrany antsika mpanjifa. Juillet août misy action peinture tsika tsaro fantatra moa fa nisy représentant an'ny Zoom Strix Batimax dia misy action na promotion tsika mandritra ny 2 volana be zao mividy folo ianao mena iray na ividy ray ianao mena remise. Mariana fa ankoatra ireo kojakoja ilaina amin'ny tao-trano, hita ety amin'ny Batimax ihany koa ireo karazana varavarana, ny jiro amin'ny endriny samihafa ary ireo fitaovana ho an'ny lakozia na ihany koa ny toeram-pidiovana. Entanina sady nareo fa misy action mbola goavagoavana kokoa ataonay mois de décembre dia azo misaraka aminay fa la qualité meilleur prix ozy ny fitenenana. Ijery ny vaovao avy any iverantsika. Camion citerne mpitatitra solika iray no nipoaka tao Nigeria ny alakamisy teo vokany miisa 5 ireo namony ainy ary fiara tsy latsaky ny 450 no kila frehitra tsy voasambany moa fa saika mateti-pitranga ny fipoahana fiarabe mpitatitra solika tahaka izao ao Nigeria. Teto amin'ity arabe mikodana teto Lagos reny vohitra ratoekareny Nigeria ity tao anatin'ny fotoana na be ny fiaran'ny famezivezy no nipoahany ilay fiarabe mpitatitra solika teto Nigeria ny alakamisy teo. Raha nitatitra vonjy maika avy amin'ireo manam-pahefana eto an-toerana dia miisa 5 hatreto no fantatra fa namony ainy ary mahery ny 450 kosa ireo fiara maika ila frehitra. Sekondra vitsy monja dia nianaka ny afo ary nananosarotra ny fifehezana izany no nisy solika mora mirehitra raha nambara ny tompona andraikitra teo anivon'ny sapatra raha nasionaly misahana ny tranga anaty amehana toy izao. Naneo fiara mihory tamin'ny avan'ireo namony any avy hatrany moa ny filoha nigeriana Mohamedou Buhari raha vantany vao nahareny loza. Tsy voasambany fa saika mateti-pitranga ny fipoahana fiarabe mpitatitra solika toy izao eto Nigeria.
tokony mpitatitra amin'ny matianina ary mahafehy sady tompona ndraikitra amin'ny asany no hitondra ireny camion citerne mpitatitra solika ireny hoy nambarany mpitondra teny teto Lagos. Mila fiara-miasa akaiky amin'ireo sampandra federaly ihany koa manomboka izao mba hisorohany ireny tranga mateti-piseho ireny. Mbola nitoetra amin'ny omaly maraina moa ny fanesorana ireo fiara-may izay tavela teo amin'ny arabe. Mariana fa isan'ny firenena mpamokatra solika lehibe indrindra aty Afrika i Nigeria. Fa ao Inde kosa indray misy 10 ireo olona namony ainy vokatry ny fianjeran'ny fiaramanidina kely iray tao Bombay. Tsy mbola voafaritra mazavatra eto ny tena antony tarika ny loza saingy efa mandeha kosa ny fanadihadiana ataon'ireo manam-pahefana eny an-toerana. Fiaramanidiny gouvernement ao amin'ny faritany Uttar Pradesh aty atsimon'ny Inde no nianjera omaly teto Bombay renivohitra raha toekaren'ny Inde no nitrangariny loza. Vokany misy 10 ireo olona namony ainy ka isan'ireo maty tradrano tamin'izany ny mpanamory ilay fiaramanidina, ireo mpandeha miisa 3 ary mpandeha tongotra iray izay nianjeran'ilay fiaramanidina raha nitatitra avy amin'ireo mpitandro filaminana. Nahare feo hafahafa sahala amin'ny zavatra nipoaka toy ny bomby izahay tena taitra ary gaga izay tsy izy raha nahita ilay fiaramanidina ny fatratra avy any. Tsy mbola voafaritra mazavatra eto ny antony nitarika ny loza, fantatra kosa fa nanatanteraka sidina fanandramana io fiaramanidina io ary tsy lavitra ny toerana niangihany io nianjeran'io. Mariana moa fa misokatra ny fanadihadiana mikasika ny antony nahatonga ny loza amin'izao fotoana izao. Izay ny vaovao songadina tamin'ity androany ity anaraka dokam-barotra isika ary izy indray reto zanam-pandaharana manaraka reto. I Luka izy no misolitena ny tarika ny anga iresadresaka sy tafatafa amin'ny ankizy ao anatin'ny zazanantany. Nanomboka androany kosa ny ampahavalon-dalao amin'ny fiadiana ny tompon-daka eran-tany amin'ny baolina kitra. Ireny mbola anasananao anaraka ny tapany faharoa amin'ny logité isiny tao anatin'ireo todokam-barotra ireo temiverina eto indray isika.